Nianarako dia Felix Razafindrajao, mpandrindra tetikasa ganagana fotsimaso aty amin'ny faritra Sofia. Ary nanomboko niasa tamin'ny Durrell tamin'ny taona 1999. Zava-dehibe amiko ny miasa amin'ny drakidraky fotsimaso satria drakidraky fotsimaso dia vorona tsita afa-tsy eto Madagasikara ary tena afahina ho lany taranaka ka noho izany dia ilena dia ilena ny fampitomboana taranaka azy mba tsy haringana ny io vorona io eto Madagasikara na eran'izao tontolo izao. Raha tantara fohifohy mikasika ganagana fotsimaso dia mbola naro tany amin'ny taona telopolo tany amin'ny indrindra tany amin'ny fovoantany kanefa dia lany taranaka izy tato afara noho ny fahasimbany tontolo iainana indrindra fa faritra mando eto Madagasikara izay indrindraindrindra vokatra ny fa fitantarana ny faritra mando fakana zavatra be loatra ao anatin'ilay faritra mando ka lasa ringana tanteraka ny faritra mando teto Madagasikara na tonga ny fahalany an'ny taranaka anio vorona io ary mangina koa ny fahasimban'ny ala izay manototra ny faritra mando lasa tsisitsony ny faritra mando dia zay isany na tonga nahalany taranaka anio vorona ganagana fotsimaso. Ny asa ataonay izany mba hahafahana hampitombo taranaka io vorona io dia voalohany fiarovana ny toerana izay eritreretina handafiasana azy any aoriana any. Faharoa fampitombona taranaka aty amin'ny aty amin'ny centre d'élevage dia ny vorona vokatra avy aty amin'ny centre d'élevage zany dia alefa any amin'ny toerana indrindra fa matsabory Sofia izay eritreretiny fa afaka hivelomany tsara. Raha ny eritreritra dia ny fanamby amin'n'ity tetikasa ty dia ny hiverenany ganagana fotsimaso amin'ny toerana rehetra izay nisy azy teo aloha indrindraindrindra ary koa ny fokon'olono izay mipetraka magnodidiny azy tsy hanimba ny tontolo iainany no sady tsy hiaza na tsy hamono io drakidraky fotsimaso io. Ny mahafalizahay zany mahafalizahy amin'ity asa tia dia ny fahafantaranay ny fampiterahana le vorona ato amin'ny fiompiana ny fitomboany na ireo vorona izay alefanay any amin'ny matsabory Sofia ary koa ny fahafantarana amin'ny ampahany ny antony mahatonga le olana mahalany taranaka le ganagana fotsimaso any amin'ny toerana izay misy azy any. Ny faniriana dia afaka taona vitsivitsy dia hitombo be dia be aman'arivony maro ny ganagana fotsimaso ary ny olona dia tsy hanimba ny toeram-ponenana. Mbola maro ny asa miandry ny tokony ataonay mba hanavotana ity vorona drakidraky fotsimaso teo ary indrindra moa ny toerana izay iasanay dia mahantra le olona ka mahatonga azy mandeha manimba ny toeram-ponenana ilay ganagana fotsimaso ka noho izany dia miangavy zahay ary raha maniry ny hanampianareo izay olona manankatao mba hahafahanay manatanteraka ny asa mba hiarovana ity vorona izay tena ho lany taranaka.